Mbola ho ampitomboina ho aminareo anie ry havana ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Ilay teny mody fiadanana. Ilay teny mody fiadanana. Izany no asongadin'i Jeremia mpaminany ao amin'ny boky nosoratany, toko faha-29, ny andininy faha-10 hatramin'ny andininy faha-15. Ilay teny mody fiadanana. Teny izay niantefa tamin'ireo vahoaka tany am-pahababoana tany Babylona. Misy izany mpanjaka, misy mpisorona, misy mpanora-dalàna, misy mpaminany, ary misy vahoaka. Vahoaka voafidin'Andriamanitra, nentina ho babo tany Babylona fahizay. Ary rehefa babo tany dia toa kivy sy ketraka toa tsy misy fanantenana intsony aminy. Kanefa eo anatrehan'izany fahababoana izany dia misy karazan'olona sasany izay maminany sandoka, milaza fa loza, loza, loza foana no hahazo an'ireto vahoaka ireto. Isan'izany mpaminany sandoka izany ohatra i Semaia Nehelamita. Hitantsika manomboka amin'ny andininy faha-30 amin'ity toko ity ihany izany, izay handray ny anjarany koa avy amin'Andriamanitra satria maminany sandoka. Eto, Andriamanitra dia miteny, ambaran'Andriamanitra fa ny teniny dia ody fiadanana, ny teniny dia mahalala izay hevitra heverana ny olony, Ny teniny dia hitondra fanafahana ho an'ireto izay nobaboina tany Babylona ireto. Indro àry, teny fampanantenana mampisokatra sy mampihiratra indray ny masoandron'izy ireo no ambara, ka miteny ny Tompo fa mahalala ny hevitra heverana azy Izy, hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza. Mody fiadanana araka izany, tonga fiadanana ilay tenin'i Jehovah izay tonga ao amin'izy ireo. Teny izay miantoka ny ho avin'izy ireo, fa tsy hijanona foana any Babylona izy fa raha tonga ny faha-70 taona dia hamonjy, hanafaka, hitondra fiadanana ho azy ireo Andriamanitra. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, efa hitantsika ilay Jesoa Kristy ilay Andrianan'ny fiadanana, ilay Teny tonga olombelona, ilay Teny tonga nofo, nitondra fiadanana ho an'izao tontolo izao. I Jesoa ilay Teny tonga fiadanana, mampitony sy manafaka, mitondra famonjena ho an'izao tontolo izao. Tsy loza hatrany no entin'ilay Teny fa indro manafaka, mamelona fanantenana, mampahiratra indray ny masoandron'ny alina ary mitondra fanafahana tanteraka. Ry havako malala, tena ao anatin'ny vanim-potoana sarotra isika ankehitriny. Ny antratra tsy lavo dia io koa ny rainilabe. Ny aretina mifindra, ny areti-mandringana mamely izay tsy izy, indrindray ny andro ratsy izay mampahory sy toa mampihemotra ary indraindray aza mahakivy sy mahadiso fanantenana mihitsy. Ry havako malala, ao anatin'izao vanim-potoana sarotra izao, mitarika anao ny Tenin'Andriamanitra, banjino Jesoa Kristy. Jesoa Kristy ilay Teny mitondra fiadanana, ilay Tenim-piadanana, ilay Teny tonga fiadanana. Hivadika fiadanana ho anao ry havako malala ny tenin'Andriamanitra izay efa norenesinao. Ho arovan'Andriamanitra ianao amin'izay rehetra mety loza misy fa matokia an'Andriamanitra. Afantohy amin'i Jesoa Kristy ilay fiadanana ny ho avinao. Aza mitoetra foana eo anaty loza. Aza mitanondrika mandrakariva ao anaty fahoriana fa banjinin'i Jesoa ilay fiadanana ho anao. Matokia ny Tompo ry havako, Izy ilay efa nanambara fa fiadanana no omeny anareo, ny fiadanany no omeno anareo, tsy tahaka ny fanomen'izao tontolo izao no fanomeany anareo ny fiadanana. Dia matokia ny Tompo ry havako, ilay mitondra fiadanana ho antsika, manafaka sy mampitsahatra ny ngidin'ny faharatsiana sy ny ngidin'ny fahoriana izay mahazo izao tontolo izao. Ao amin'i Jesoa ihany no misy ny fitsaharana ho antsika. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Jesoa malala ô misaotra Anao izay ilay andrinan'ny fiadanana, ilay tsy mitsahatra mihevitra mandrakariva izay hampiadana anay zanakao. Misaotra Tompo ô fa na dia mandalo zava-tsarotra, mandalo amin'izay lalana tsy tianay aza izahay, dia indro Ianao Andriamanitra kosa mihevitra sy mikarakara anay dia entinay am-bavaka eo anatrehanao ny amin'ny takaitra rehetra izay ateraky ny andro ratsy, ateraky ny aretina, Tompo Andriamanitray ô, Ianao hanarina ny fiainanay, Ianao hiantoka ny ho avinay ary jereo manokana ireo rehetra izay azon'ny voina, ireo rehetra izay iharam-pahoriana, ireo rehetra izay miantso sy mitalaho Aminao amin'izao ora sy fotoana izao. Mihainoa Andriamanitro ô ka mamalia. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay. Amen.